Tola pati di mampulom zat kulau nu trate kung zandar tani buta tim. Zaza vafkel telom bin fulton of ulan rain tetsi anus patan vakun tsoke le rain na vanduz. Manind niam ni tuk ni verena ni agwang yana ketin ni vundun ni pandaram ni urna safakab. Takne ona ni feruvana ni tambak ketom tsik fana dedina na tauteni andafia varat. En Ukraine, manom ka ny fifampiresahana eo amin'ny tandrefana sy ny Rosiana amahana ny olana. Tonga sondray raha tonantin'izao vivavanmo izao manotra ny arabo ano sady manasantsika rehetra anaraka izao fotoana ny fampalalam-baovao izao hatramin'ny farandry melohany irisontsika amin'ireo vaovao nambara tao anatin'ny lohatenindreo dia ny vaovao ny finoana no antsika isantarina izao fotoana izao. Androany no nanomboka ny karemy ho an'ireo mpino katolika androany ny alarobin'ny lavenina izay manamarika ny 70 andro melohan'ny paka, fotoam-bavaka no entina nanomboana izany ho an'ireo mpino ty androany ity, fotoam-bavaka izany iraisan'ireo mpino katolika rehetra nanatanteraka androany isan'ireo nanatrika izany mpanongazetinay Harisy Ariel sy Yves Chanel. Tsy alarobitony rehetra androany ho an'ny mpino kristiana indrindra ny katolika. Alarobian'ny lavenina 70 andro katroka mialohan'ny fetin'ny Paska manamarika amin'ny fetomboan'ny 70 andro ifadinan'ny ratsy ho an'ny mpino. Ny karema tahaka ny mahazatra fotoam-bavaka tahaka izao no nanomboana izany saika maneran-tany. Midika inona ny karema ho an'ny mpino katolika? Hoe ilay fiovana amin'ny toetra, hoe ohatrany ahoana ny toetra nanantsika, ohatrany ahoana ilay fiainantsika andavanandro, dia inona ny tokony atao a manoloana an'izay vanim-potoana anankiray zay. Ary zao fazatra nihinana na tsy misy ary atao an-tsana de hoe fivadikanina de tsy maintsy atao zay a anoerana ny fotana de ananovana an' jesosy kristy amelana finana e fifadikanina fanolorantena amin'ny vavaka. Ireo no andavanandro ny mponina mandritra 70 andro anaovana karemy io, ny 70 andro 70 ala izay entina ihany koa amafisana ny fifandraisana amin'andriamanitra. Manao lanja miakatra na amin'ny fihetsika na amin'ny fomba fivavaka na amin'ny fomba fitenenana hitana ny didin'andriamanitra sy ny didin'ny eglizy a ka ho fitiavana, satria fitiavana namoizan'ny kristy ny rany sy ny aina, miala amin'ny fomba ratsy mahazatra rehetrarehetra ary tsaroana fa karemy ny andro dia folahina ny vatana nakaiky an'andriamanitra sy bebaka tokoa. Karemy manomboka androany miditra amin'ny fifadikanina ny mpino indrindra ny katolika. Tsy mila kena, miova amin'ny fanao ary ny fady ny ratsy rehetra ihany koa. Nanomboka androany araka izany ny karemy na ny fifadikanina ho an'ireo mpino katolika dia ny tsy fihinanana hena no tena hahafantarany maro izany hoe karemy izany tsy fihinanan-kena ny mpivarotrena no tena azo lazainy fa vomafy na mahita fatsiantoka ao anatin'izay fomba izay miaina ny mpividy hena eny an-tsena indrindra rehefa tonga ny andro azoma tahaka izao izay fihainan'ny tsenan'ireo mpivarikena izay fanadadiny Aina Muriel eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Ahena ny sakafo matsiro ary ifadiana hena izay amin'ny ankapobeny no andrafitra ny andavanandrom-piainan'ny mpino katolika manomboka androany ary indrindra isaky ny zoma izay no atao hoe karemy amin'ny endriny ivelany ho azy ireo. Larobia moa izany fotoana anankiray natokana ifadinkanina sy ny zoma indrindraindrindra ao anatin'izay zoma izay fifadikena, dia hoe ny zavatra raha ara-tsakafo dia hoe ilay sakafo matsiro zany hoe lay fankafizantsika ny zavatra ranofo moa izany a no tokony ahena. Ianao zao fazatra nihinana na tsy misy ary atao an-tsana de hoe fivadikanina de tsy maintsy atao zay a anoerana ny fotana de ananovana an' jesosy kristy. Fifadiana ety amin'ny mpivarotra midika ho fihenan'ny mpividy eny izany indrindra isaky ny zoma, toejavatra izay efa mahazatra azy ireo isan-taona nefa ho an'ny enomby voatery nanenany enana farany ireo mpivarotra.
Salut les gens, nous sommes arrivés à Kiel, c'est le Karim Lianz. Ya. Ya, il s'attend à ce moment-ci, c'est quoi? C'est un peu comme la réveille. Basi massa 36, 7,5 mm, en chatea qu'un gendarmerie pyrénéenne image na faune, ni fati miamjo pou nouvelle na février 2 tau en zurbe. Lila y raye fan sas fit voulen en un sambourgen, fan de chafanias naïtif tovabé di naïti. Mi senti massa 36, si me rakam ni pala, y fit en foul. Si mi asam nas mou zane tata tau ni tapten en mian zurbe, tam ni di miamjo pou lou februari, y fit en foul sur riftio. Marina Muzafari de Passitoa, Nutata, de Nuni, Ferramessa, de Faoco Muzanessini, e Brigada Jondabriton Surpe. Já que me esqueci, português, a neta, tinha matéria que tem, missão, passa em parida. E tava ali, missão, espaço, em parida, que se não tava ali, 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 Scanner en police,
de refa suspecter une police ou dire une police ou mettre mis ma pierre et on attendait de à tout quoi refa loin ici on a nini à tout quoi les états n'ont de en dessous dans tout pun de zain a tatara nanti valisti sortir na de venir une fois chez dia de t'as longtemps na patara na c'est de tous na akotra ny sokatra nahitana biby lava kely roso tanalahy 24 ihany koa tanatin'ny valizy io biby izay nafenina na tanaty bakiraro na tanatina zavatra hafa melohan'ny hamerenana azy reto any amin'ny toerana ny aviny maika ny fijerena ny fahasalamany biby reto aloha zany mamaika aloha dia efa tena angamba hatrany amin'ny azahondry zareo azy dia efa mety efa tsy nihinankanina tao anatin'ny efatra andro na telo andro ireo biby reo dia zay moa zany efa manana fiaraha-miasa amin'ny olona zay atokisanay mamelo laingana amin'ny biby dia raha vao misy fatratrarana ohatra zao dia efa izy na tsy onaingana dia efa hoentina ny amin'ny androany dia androany ny biby aloha velomina fa ny fanadiadiana moa dia mbola mandeha mindalana ihany dia fantatsika eo ihany ny toyany atreto sokatra enina ny maty noho ny fomba nitondrana azy tanaty valizy avy hatrany dia nisokatra ny fanadiadiana ity ny fikasany nanondrana biby antsokosoko voalohany tamin'ity taona ity vaovaon'ny trangam-piarahamonina no manoizantsika izao vehivavy evenement izao abibiana tsiroamantany abibiana efa nanjary nahazatra ny sofiny mponin'ny arivo ray manolana ny zanany vavy taitsa nosopatrany zazavavy kely 13 taona monja no bevokandrainy amin'izao fotoana izao fanadiadiana hoentin'ny aris ariel eo amin'ny sarinjara andrianjo mbola kilasy fahaenina ary 13 taona monja ity zazavavy ity saingy efa mitondra vohaka sady bevokandrainy izay nanolana azy hatrany nandritra ny 3 volana za zany nyforcheny dadanay hoe anao taminazy dia tsy nanaika fa efa nandaho dia forcheny akatra teo voafandrina anaty rilisy mamanay a dia efa tsy nanaika dia forcheny ihany dia nampitahorina hoe tsy mamikikika ozy izy nampiteniteny olona zany fa tsy maninina zany io dia nanaiky nataony alehana zany datianay no nahitana ohatrany tsy de ohatrany tsy normala zany ony dia nandeha tany amin'ny dokotera zay dia zay nalalana anazy hoe bevoka efa fanoan'ilay ray mpianakaviana mihitsy ity fomba ratsiny ity tsy nafantatra ninoninona ny renin'ilay zaza no ny fahasairanana tamin'ireo asa mandrarasa anina dia nieritreretiko atao aloha zany dia mitory an'lay raina hatramin'ny farany a tena tsy mamela anazy zany fa mitory anazy hatramin'ny farany a satria zavatra mamao fady la izy moa izay mianaka no ampirafesina matetika ny zava-mitranga toy izao no tsitsikaritra ny fianakaviana na koa tsy sahan'izy ireo abaribary vitsy na tsy misimihitsy ny samytory ny voalohateninay aloha zany hoe fiakambanana miaro ny zon'ny ankizy a zon'olombelona dia midera manokana ny polisy nanao ny asany a zay tato anatin'ny ora vitsy dia efa voasambotra ny navandoza raha raha fanolanana fifitorany ray amin'ny zanaka vavy isan'ireo tranga mamofady indrindra amin'ny fiarahamonina malagasy ho an'ny androany ohatra tovavy iray hafa ihany koa no fantatra fa nisy nanolana tamin'ny faritra nosy be iny ivadika amin'ireo maresaka politika isika atao anatin'ireto fanadiadiana manaraka ireto fandravana ny birao maharitry ny antenimiera-pirenenina fizavana trano sy orinasana solombavimbahoaka amperinasa nanikatona aza ny varavaran'ny efitra ny fivoriany antenimiera tsy ny farina ny fivoriana sy ny azy hevitra mahakasika ny ary ny tranga manodidina mahakasika izay antenimiera izay mitaky ny fanajana ny lalana velona ny flo ary seriel sinjara andriantsono mitatitra ny vaovao na ny farana aza ny asa dia tia tsimbazaza tsy ny farana tanteraka ny fivoriana politika manodidina azy ataon'ireo depute androany ny ely ny resaka fa raikitra ny fanangona tsony tia tia tsimbazaza fanangona tsony hangatahana fivoriana tsiara-potoana andravana ny biraom-panatanteraka fanintsoro amin'ny andininy fahefatra amin'ny 70 moa zany fa raha misy fahadisoana goavana nataony birao maharitra fa afaka miditra amin'izany nefa tsy misy fahadisoana goavana moa birao maharitra mbola tsy niasa akory dia everiko fa tsy mipetraka le hoe fahadisoana goavana mila ny andro-pahatelo ny solombavam-bahoaka vo afaka koa miditra amin'izany fandravanany birao maharitra ny antenimiera-pirenena izany izay moa no hoe coutume parlementaire sady droit parlementaire mihitsy zany hoe izay fitsipika anatiny nampiasana teo aloha
no ampiasana ny fifidianana ny biromaharitra an'ilay legislatura vaovao. Ankoatra ny fanajana ny lalàna ny momba izay, entitra ihany koa ny filohan'ny antenimiram-pirenena momba ny fanajana ny lalàna amin'ny fanaovana fanadihadiana amina resaka eloka makasika ny solombavimboaka Amperinasa. Na ivelan'ny fivoriana aza dia tsy azo atao ny misy hoe na fanenjena na famotorana, atao ny solombavam-bahoaka ivelan'ny fivoriana raha tsy mampahafantatra ny birao maharitra na ampahafantarina sady mahazo alalana ihany koa avy amin'ny birao maharitra raha tsy dia hoe heloka hoe fahatratrarina modiomby. Ka izany hoe fandehanana brigady manokana izany anao famotorana na tsy haiko isava ana orinasa na isava orinasa ana solombavam-bahoaka izay miseho amin'izao a dia iverinay fa tsy mahakatolo lalàna fa tokony ataondreo tompona andraikitra izay ao amin'ny brigady manao famotorana na misava tokony mampahafantatra anay ety amin'ny romaritra. Ny volana May izao indray vao hiverina ity Tsimbazaza ireo solombavim-bahoaka 70 hiatrika ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'ity taona ity raha tsy misy ny fampiantsoana fivoriana tsy ara-potoana tampoka ataon'ny governemanta. Amin'izay miresaka politika izay hatrany, isan'ireo olona nanana ny toerany ary mety nalany tamin'izany Augustin Andriamananoro izy izay tale jeneralin'ny Omerta ankehitriny ary tafiditra ao anatin'ny olona mifampijinika amin'ny ekipan'ny filo erazonal mampianina ny amin'izay ho fanendrenina ny prime ministra lehiben'ny governemanta. Mety sembanandrahona indray araka izany ny fifampijiniana izay tadiavana izay ho prime ministra izay fanadihadiana. Tety avlo ora vitsy ny aloha ilay famoriana mpanao gazety nataon'ny filohan'ny tetezamita farany teo tetsy amin'ny hôtely Carlton. Augustin Andriamananoro, iray amin'ireo olona lakileny fifampiresahany eo amin'ny ekipan'ny filo sy ny ekipan'ny mapara. Fifampiresahana idinidinika nataoko hoe ahoana ny afahana mandroso amin'ity mikasika ny fanindrena ny prime ministra ity a, ary misy any koa ny hoe mety karazana mety fifampanatonana. Iray amin'ireo fampelezakevitra nataon'ny mapara ny teto, ny solombavim-bahoaka mapara no nanaovana fampelezakevitra tsy teto akory ny kandida Erajaonary Mampianina na ny solotenany. Augustin Andriamananoro faripeo no nanao ny fampelezakevitra ho azy. Izay notoanatsika voalazany depute antsika teo ny kandida mitondra ny anarana fahatelo ity satroka tiny nafantaritsika azy Erajaonary Mampianina. Amin'ireo kandida ro ny faninina ireo, ny anankiray dia atosiky ny fitiavana, ny anankiray atosiky ny fankahalana sy ny valifaty satria mielieno be ny fiantsiny. Isaky ny toerana anaovana fampelezakevitra ny ara-dalana ny mapara sy ny kandida laharana fahatelo tamin'ny fotoanandrony. Ny fanalana ny Augustin Andriamananoro amin'ny toerany tsy nisiana fifampiresahana ny aloha dia everin'ny ekipan'ny mapara fa famakinady avy amin'ny ekipan'ny filo Erajaonary Mampianina ka mety amerin-dalana indray ny dinika fifampiresahana misy eo amin'ny rontota amahana ny olana mifanendrenan'ny prime ministra. Efa nimoa fa mety ho isan'ireo fanapikevitra no raisina tany nandritra ny filan-kevitra ministra ary atokana izany izay mety ho fanalana an'andriamatoa Augustin Andriamananoro eo amin'ny toeran'ny tale jeneralin'ny Omerta izay ary atokana izy izay filan-kevitra ministra izay araka ny nambarako teo dia fanapakevitra no maromaro no mety no raisina tamin'izany. Fanapakevitra mifandraiky amin'ny fitantana andraram-panjakana andrasana no mety ho tatitra izay raha toa ka tsy nisy fiovana tamin'ny ora farany. Eo amin'izay maresaka politika izay hatrany, vonina ny andray ny toeran'ny prime ministra raha toa ka misy ny ilana azy izay no fehezan'ny teny anambaran'ny prime ministra lehiben'ny governemanta amin'izao fotoana andriamatoa Omer Berzika Omaly araka ny fantanterana tamintsika tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny fanendrena izay prime ministra izay mbola tenina mitanana isan'ny mpanara-baovao amin'izao fotoana izao. Aoriana ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto dia ho isan'ireo fanadihadiana ho arahantsika ny mahakasika ny fanomezana ny fianarana any ampitan'ny ranomasina sy ny akon'ny Salon des Etudes International izay atao etsy amin'ny Carleton Anosy nanomboka androany, ny akon'ny fiarovana ireny tranombakoka ireny sy ny fiverenany AGOA ary ireo maresaka avy any ivelany. Rehefa feo ary
agent actif protecteur de couleur. Doux pour les mains. Formule concentrée. Parfum naturel. Keuf nettoie le linge en profondeur. La grande marque asiatique en électronique qui commence à imposer son empreinte à Madagascar. Changong. Vliodor. J.U. Baoli Life. Hisense. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Fava makasika ny ago anao ny kafatsika izao tapany faroa amin'ny fotoana ny fampalalam-bavao izao fianana ihany hatreto no misy hiatrehan'ny Madagasikara ny AGOA na ny fahalalan'ny tsenam-barotra amerikanina ho an'ny vokatra lamba sy akanjo misy ny resaka fa na eto an-toerana na ny Etazonia ny amerenana io fifanarahana io mino ny mpandrara fa hiakatra avy roa ny tsena raha toa ka izay iverina izay famerenana ny AGOA izay mbola lavitra nefa andinika ny amiantra raha ity fanadiadiana hoentiny ary misy rakotobe eo amin'ny sany anjara ny riantso ity fiaonana tsy latsaky ny telo no efa nisy hatramin'ny fiandohan'ny taona anomanana ny famerenana ny tsena AGOA fiaonana teo amin'ny samy amerikanina fiaonana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny mpandarahan'ny vokatra lamba sy akanjo natao ireo manoloana ny fivoaran'ny toedrara politika eto antsika atreo aloha ny dingana efa vita izay fanairana izay ny dikan'izay efa lobbying izay izany hoe nanantona zareo izay a nanome atotanisa nanome atota taratasy ihany koa hoentina ilaza hoe fotoanan'izao a reto ny zavatra tokony ho fantatra mikasika an'izay a fiverenana ao anatin'ny AGOA izay nanome totombontsoa inona ny mety ho azo antenaina atreto resaka mandeha ny amerenana ny AGOA izay tapaka ny janoary 2020 ary nanome 300 tapitrisa dolara ho an'ny malagasy talohany izay voasary ny tsena eropeanina ihany izay satria 500 tapitrisa dolara no azo tamin'ny fanondranana lamba tany frantsa allemagne italia sy ny sisa tombanana ho avy roeny kosa ny ho azo amin'ny fiverenany AGOA tsena tsy andoavana aba hoy ny mpandara saingy ilana fanapaha-kevitra aingana fanampiana eo amin'ny fahafahana mamokatra izany a fampidirana mpiasa mety fanafarana milina sy ny ohatr'izay sy ny akora ihany koa ka raha hoela ny fanapaha-kevitra dia mbola misy lay fiomanana lazaiko izay a dia mbola hoela izany a ny tombontsoa azontsika hotsoana ao anatin'izay 5,700 ny asa mivantana avy amin'ireo orinasa afakaba nilatsaka hatrany amin'ny 5,000 izany hatramin'ny tsinisian'ny AGOA lafy mavao makasika ny kolotsaina kosa nametrahana brigady manokana ny tranombakoka iarovana azy ireo ho an'ny fikojakojanany trano kosa fiara-miasa amin'ny tsy miankina no irariana satria eo eo ihany ny hoetimanana sy ny fahafahan'ny fanjakana manao izany fanadadiany ary misy rakotobe eo amin'ny sanynjara ny riantsoatrany andafy avaratra nanokatra ny varavarany hotsidihana nanomboka androany ny ankamaroan'ny entana manatantara ao avy etsy anatorova izany hoe sarobidy ankoatra ny mahamuze azy tombon'ny bap na ny brigade antipiratage sy piage ihany koa andafy avaratra efa horovolana izao brigady iantoka ny fiarovana azy sy ny tranombakoka hafa eto Antananarivo survie zay a le toerana indrindraindrindra moa zany le mety hoe mety misy zavatra hafahafa miaro ihany koa zay le olona mivizite ety ankoatra ny entana arovana ihany koa ny trano nomena fiofanana noho izay ny fokon'olona amin'ireo toerana misy muze satria hiara-iasa amin'ny bapy izy ireo ho amin'izay
fa tokony tsafa izy tsy ho vitany izy samirery fa tsy maintsy misy fiaramiasa amin'ny fokon'olona dia izay zany anisan'ny formation natao koa izay zavatra hoe ahoana moa fanairana ny fokon'olona ahoana inona ny andraikitra n'la fokon'olona amin'la fiarovana andrenitsika ireny tsy ny alatra ihany no mahamailo fa eo ihany koa ny afo izay efa nampitondra faisana ny toeramanantantara eto amintsika raha ho anandafiavaratra ohatra eo eo ihany ny fitaovana eo am-pelatanana tsy misy ny bouche d'incendie zany hoe raha sanatria misy début d'incendie eto zany a raha début izy dia vitany reto fa raha sanatria hoe misy afo be zany a dia amin'izay fotoana izay tsy misy bouche d'incendie eto ny fahaverezany entana manatantara no nampikatona ny tranombakoka to anandafiavaratra nandritra ny taona vitsy faizan'ireo mitanany isan'ny mpanara-baovao ihany koa mahakasika rehefa miresaka ireny tranombakoka ireny ny averezan'ny satroponina indraravalina miova ny antsoina hoe piste amin'ny fanadiadiana atao amin'ny fahaverezan'io satroponina itrio amin'izao fotoana izao tsy nahitambokanyireo asa efa natao teo aloha na dia laza aza ny ministry ny kolotsaina sy ny vakoka androany fa mbola eto madagasikara io satroponina itrio toy ny fanadiadiana rehetra hoy ireo elia ravelomanatsoa dia mitaky fotoana ny fanaovana azy ireo mpikirakira ary ambakoka indray amin'izao fotoana no tiliany ny fanadiadiana fanampanazavana ny deoa raha zika ezaka ireo atao hoe collectionneur privé tsy manana mozea izy an fa collectionneur privé efa mandeha any hoany indray zany zao ny fanadiadiana satria maro no miteny hoe misy ary misy atsy misy zao fa ny zavatra azo ambara fotsiny aloha zany a dia tsy mbola hita le izy hatramin'izao a misy olona efa notazomina mihitsy arany io ny fitsarana zany a iverenantsika ny lafimavao sosialy atao anatin'ireto vaovao foy nefa tsara ho fantatra ireto ny fampiarana ny miralenta antoky ny fampandrosoana ho an'ny tsiraray hifantoka tanteraka amin'izay aloha hevitra izany fanamariana ny andro ny valomartsa andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy amin'nyity taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity teboka isan'ny voaresaka nandritra ny filan-kevitry ny governemanta omaly zany ny fanamariana ofisialy ny andro ny valomartsa izay ho tanterahana ny vangandrano ny sabotsy ho avyzao mpampiofana sy mpanabe amin'ny sehatry ny fanabeazam-pireneny sy avy amin'ny sehatry ny fampianarana teknika no manaraka fiofanana momba ny fampiasana ny tableau numerika interactif nanomboka omaly tetse mahamasi ny fampiofanana izay toanany masovo frantsay eto amintsika ny firenena malagasy izay ahazo tsy hoela tableau numerika interactif miisa valo ambin'ny folo sy dimanjato vaovao mahakasika izay tontolon'ny fampianarana izay hatrany oniversité any ivelan'ny ampolony izay novory ary mampafantatra ny sampam-pianarana sy ny vatsim-pianarana misy eo amin'izy ireo etsy amin'ny carleton nanosy ao anatin'ny etsika salon des études international androany tao anatin'ny dimitaonany sy ny oetsika io mbola états-unis sy frantsa hatrany no mbola masarika ireo mpianatra na dia efa miezaka misarika azy ireo amin'ny alalan'ny tolotra hafa kely azy ireo nosy manodidina antsika fanadiadiana eo amin'ny hianatra ny an-dafy izany ny tanjon'ny ankamaroany reto tanora milahatra reto rehefa avy nandoroa arivo ariary tsara ny fidirana atao amin'ity hetsika mampafantatra io oniversité iraisam-pirenena ity eto anlohan'ny fampafantarana ny mombamomba ny fianarana ny etazonia ny tena masarika ny ankamaroany izy ireo na dia efa to anlohan'ny trano iva mampafantatra oniversité hafa zany nanaovana fanadiadiana mbola ny oniversité any etazonia hatrany no ansain'ny maro Etats-Unis. Ankoatra ny fifahaizana ny teny anglisy ireo nahay tena nahay taty amintsika ary mbola afaky ny azon'izany fahaizan'izany ihany ny vora hianatra any Etats-Unis tsy mamenatra ny firenena lehibe io ihany koa ny amerina izay mpianatra tsy maharaka ireo fepetrapetran'ireo aty Madagasikara mahafantatra izany ve ireo tanora mikasa ny anatra any atreto ndreharehan'io firenena io ny tena mampiazakazaka azy ireo hoany ny diplôme eto amin'ny Madagasikara sy ny any ohatra ny tsy mitovy inasany ohatrany hoe ambony kokoa ny valeurany ny recherche en Etats-Unis no plus développé tao anatin'ny efa taona ny sintsietsika fampivantarina ny oniversité any ivelanyity mitovy hatrany ny firenena fidin'ireo tanora voalohany safidy izay efa izany ny mpikarakarovainy tena fantatsy ny ankizy moa zany dia na Etats-Unis na France fa anisan'ny andraikitra ataonay sy ny hoe ezaka ataonay koa zany mampafantatra an'ireo ilay destination rehetra izay mbola azo aleha aloha hatreto dia anisan'izany zao sy ny hoe Maurice
Masarkikiska, Sachi, Seneca, Jessanaton Ecuzan, Mamme, Destination TV, Moura, Laughs, Nunian Europa, Nifania, Chekachikich, Mianach, Tipuloma, Nishanum Tuvem, Letamia, Nifania, Europa, Yankus, and Etats-Unis. Boulanem Larana Fatel, Safidon Dropianach, Aurin Etats-Unis, France, Achanine Fan, Miss Ronus Mandidana Sikreu, Nadeoa, Santumbundre, San. Izreo izay efa miezaka ny misarika azy ireo amin'ny alalan'ny tolotra hafakely toy ny fisoratana anarana meloa mba hahafahana mampiaina ny saram-pianarana hatrany amin'ny 50% na ihany koa ny fikarakarana sy ny fanomezana viza hahafahan'ny mpianatra sady miasa ny mianatra. Rampitso moa vao ifarany ny hetsika fampafantarana ireo oniversite any ivelany iny isan'ny nampiavaka iny anjehan'ny fahadiminy raha mitamin'ireo efatra teo alohany ny fandraisana anjara ny Turkia any oniversite any Turkia sy ireo fatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra na dia any amin'ny taona voalohany sy faharoa azy. Fanoresantsika tao anatin'ny fanadihadiana tao iny ny tsy farisian'ny ankamaroan'ny mpianatra malagasy andeha hanohy handranto fianarana any amin'ny renosy manodidina antsika diplôma mitovy amin'ny an'ireo firenena eoropeanina rehetra nefa ny diplôman'ny oniversite toy ny atsy La Réunion ary tsy mifanalavitra amin'ny sanam-pianarana ireo oniversite tsy miankina nefa malaza eto amintsika ny saram-pianarana any toerana. Nanamafy izany tsy fihaonan'ny mpanogazetinay tamina mpianatra malagasy ray nandrato fianarana atsy La Réunion efa antaonany maro zao fanadadiana eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel. Any amin'ny 800 km atsinanan'ny Madagasikara no misy antsinjo rehefa fitoam-pianarana. 5 taona izao no nandaozan'ny nosintsika ary nanohizan'ny fianarana mahakasika ny tontolon'ny toekarena atsy La Réunion. Na dia tsy lavitra ny nosintsika aza ny diplôma io ny tena nampiazakazaka azy ho any amin'ny tsy nosy kely tena kely lavitra noho isika ity. Safidy ny Université de la Réunion satria ny Université de la Réunion azo lazaina hoe université européenne eto amin'ny zone océan indien dia ny diplôma omeny mazava ho azy zany dia diplôma européenne zany hoe manandanja kokoa zany amin'ny raha amiko. Efa zato ro izany hoe mandidina ny 8 alina sy 8 sy ray tapitrisa ariary isan-taona raha toka 2,700 no ireo iray ny saram-pianarana hatramin'ny taona fahatelo izay azonany mari-pahaizana lisansy ao amin'ny oniversite ianarany. Tafakatra 15,700 € isan-taona izany izany hoe mandidina ny 4 alina sy 7 hetsy sy ray tapitrisa ariary any taona fahadimy na ny master ary 2 alina sy 6 hetsy sy ray tapitrisa ariary an'ireo taona fahafito na ny doktora. Saram-pianarana izay tsy mifanalavitra amin'ny andro oniversite tsy miankina malaza eto amintsika ho antsinjo izy ihany no miezaka ny miantoka io saram-pianarana io. Za rehefa vakansa dia miasa za mitady asa kely eto sy aroa dia amin'izay rehefa azoko ilay vola dia amin'iny mahafaka mandohany inscription dia moramora kokoa satria ilay asa koa zany misy asany izany hoe na maromaro ohatra hoe mahafaka miasa amin'ny restauration rapide na miasa amin'ny caissier supermarché. Fikelezana ana tsy overmaina izany no antsanyity tovilahy 23 taona ity manolohan'izany ezaka tao no any fianaran'izany ho azy tsy ho sarotra ny itady asa aoriany ny fahavitan'ny fianarany. Raha misy banque mety hoe intéressé amiko rehefa mipostule amin'ny poste za mety possible hoe hivernet fa raha ohatra tsisy dia tsy maintsy mijery mitady asa kely ny La Réunion dia raha tsy mahita dia tsy maintsy mandeha any an-dafy any Eropa koadiplômako afaka manao an'izay satria ilay izy lay araka lazaiko teo diplôma européen dia naiza zany alehako na ohatra zao hoe andeha any France na andeha any Suisse na andeha any Allemagne dia fantatra hoe diplôma français ilay izy. Ny lazantsana dinao any Madagasikara ty tovilaty rehefa vita ny fianarany. Fampanantenana izay mazana jinony kamaroany tanora mandraty fianarana ny velany ka mamiratra rehefa voasariky ny asa homen'ireo firenena nanomizan'ny fianarana. Iny vaovao mahakasika ireo oniversite any ivelany iny ihany koa no mamadika antsika amin'ireo maresaka iraisam-pireneny sarotra ny toedrarahany Ukraine na ny marimarina kokoa any amin'ny faritra mizakatena ny Crimea ho fikaroham-bahaolana ary tsy irosoana amin'ny ady mivory manomboka androany any Paris ireo lehiben'ny diplomasia rosiana sy amerikanina samany hatramin'ny atombohan'ny tsy olana itsy no nisy fihaonana toy izao Sergei Lavrov sy John Kerry no iaona amin'izany isan'ireo andray
anjara ihany koa nefa ny ministra britanika amin'ny sanany rarambahiny William Hague sy ny ministra frantsay Laurent Fabius tetsy andaniny nilaza ny filoha frantsay François Hollande fa efa fotoana tokony andraisana fanapahan-kevitra momba hitsiraraha ity izao fotoana izao. Mandrapian'izay mialamila rosiana mahery ny 5000 no fanalefan'i Moscou any antoerana ifehitsy faritra ity izay fototry ny olana amin'izao fotoana izao. I Rosia izay manana tombona miaramila lehibe any amin'ny faritra masina misy an'i Crimée fantatra ihany koa fa efa mirosotsy kelikely amin'ny fifehezana ireo tombo miaramila ukrainiana ireo miaramila ireto ary manohina azo ireo amin'izany ireo antsoina hoe Kozak raha itsika ato anatin'ity fanadadian'i France 24 ity ny fanazaratena nataon'izy ireo. Afakely ireto miaramila ireto antsoina hoe Kozak ary avy eo amin'ny faritra mizaka tenany Crimée. Manaiky ny ampititr' ireo mpano gazety fahiny tato amin'ny tombo miaramilan'izy ireo eto amin'ny tanànany Simferopol ny lehibeny eny amin'ny rindrina ato amin'ny Tibraouti sainam-pirenena rosiana. Mahazo manao Kozak daholo ny olondrehetra na dia efa tokony ho ao anaty rà mihitsy azy izany ary raha te hiditra anatin'ny fianakaviam-ben'ny Kozak dia tsy maintsy mandalo andrana mandritra ny heritaona. Ato amin'n'ity tobo fanazaratena ity no fanondreo Kozak vaovao. Vonona niditra antsehatra ary anao izay azona atao izahay amin'ny Crimée. Tsy hititsiana izay ary vonona ny andatsaka ny ranay. Izay no mahatonga anay eto, izay no mampirala anay rehetra. Si notre mère patrie nous ordonne. Raha mibaiko anay ianao zavatra iray ny tandrazanay dia hanatanteraka izany izay ary efa niantso anay ny firenenay. Mpino ortodoxe reto Kozak reto milaza ho tia tandrazana avy eo amin'ny Crimée. Nandany fitondrana vaovao Ukraina izy ireo saingy manaiky kosa ny any ampony miaramila rosiana ifehan'ny Crimée. Rehefa nanaty adiny Kozak dia mamela anay tsy hanaja ny fifandikanina mandritra ny karema Andriamanitra mba hahafahana izy ireo mahazo hery bebe kokoa andraisan'ireo fahavalony amboninahitra. Mbola sarotra reto ny mamaritra ny tena isan'reto Kozak reto. Sarotra ihany koa ny aminaviana ny ampiasan'ny fitaovam-piadinany amin'izy ireo. Eo amin'izay maresaka fianivelan'izay hatrany ny rarahan'ny Egypta mitoy androany ny fitsarana ireo mpanao gazety telo avy amin'ny Al Jazeera izy ireo izay voaroroy ho manana fifandraisana akaiky amin'ireo frères musulman voampangahoana ndefa vaovao tsy marina ihany koa toy ny filazana fa efa ao anatin'ny ady hatrano tanteraka ny firenena egiptianina amin'izao fotoanaizao. Nanapa-kevitry ny andravany vondrona Hamas izay mpanohana akaiky ny frères musulman ihany koa ny fitondrana egiptianina voalaza fa izy ireo no manampy ny frères musulman hanao asa fampiroroana amin'ny firenena io filazana izay no lafiny Hamas. Izany koa ny mambana tanteraka izao fotoana ny fampalalam-baovao izao hangasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ndreo vaovao amin'ny valora sy fefany ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay miaraka amin'ny Natalia Ramanambe rampitso amin'ny 2:00 sy fefany kosa ny fotoananao manaraka amin'ny sampana fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy. Feloma tompoko.